tena le kely tiany misy anay amin'izao fanio izao satria moa izany efa tenena foana ihany koa eto analakely tena ahitana ny zavatra maro isan-karazany dia eto amin'ny vatra episetondrano misy anay amin'izao fotoana izao isika eto Madagasikara ihany koa tena manan-karena episy e ohatra amin'izany zao ohatra ny paprika ti menameny ti ti zao ohatra paprika mety hoe betsaka isika nyizay mampiasa anazy amin'ny sakafo a fa nefany a ilaina be ihany koa izay paprika izay somary masitsika izy ity fa izay tena hoe masika be manahoana ihany koa nefa ankoatran'izay dia manome loko menamena ny sakafo tsara ihany koa ny paprika ankoatran'izay dia tamtam ihany koa anisan'ny harenantsika ho iao teny ampisy a ny tamtam izao a dia raha tsy ilaza fotsiny vokatsy hoetiny a manome ary mampitombo ny hery fiarovana ny tamtam a manome an'izay loko mavomavo amin'ny sakafo izay ihany koa izy a rehefa ampiasaina samihafa ny tamtam a sy ny kary samihafa izy ireo anankiroa ireo a na dia ataoka raha samy manamavomavo ny sakafo a hafa ihany tamtam a amin'izay hoe mampiakatra ny hery fiarovan'izay zao azo atao dite ihany koa ny tamtam a ankoatra ny fanaovana anazy amin'ny sakafo fa mazava ho azy moa izany dia manome hanitra ny sakafo foana izay resaka episy izay miresaka episy ihany dia eo ihany koa ny 5 episy ty izy ity 5 episy ihany koa fitambarana episy maromaro amin'izay ma hoe 5 episy anazy izay a resaka hanitra foana moa izany tena lalaovina sady manome tsiro ny sakafo ihany koa eo amin'ny ohatrinao izao ny 5 episy mila ariary 5 mila fotsiny dia efa mahazo anazy ity izany dia efa matsiro tsara ny sakafo a manome hanitra ny sakafo tsara ihany koa mbola be dia be a ny episy a raha ho any eto amintsika ohatra fotsiny izao misy kanela misy kanela dia tia koa baobaba fatao amin'ny sakafo ihany koa izy ity e ay fa atao jus ny poudrana baobaba ie muscade ihany koa anisan'ny ananantsika matetika zareo any ivelany ihany tena mampiasa an'itony noix de muscade poudre de muscade a fa ty izao poudre a dia mety tsara ihany koa izy ity a ho amin'ny sakafo mbola marobe misy ny karazana hanitra marobe a fanjarana aloha misafidy a fa ho anay tanatin'ny fandarana aloha ho amin'ity androany ity dia ampiasa an'izay episy maromaro izay misy sika hikarakarana ny sakafo dia endao ary avy hatrany tonga dia hitra anatin'izay fikarakarana izay hoe ino izay sakafo ilantsika episy marobe izay tonga eto amin'ny fotoana izay karakarana ny sakafo indray izany tsika eo amin'ny tiany ity miaraka amin'ny irina izy no hitondra amintsika an'izay sakafo izay ka miaraban'ny irina ary aloha e faly miaraban'ny diary a dia faly miaraban'ny ekipan'ny tv plus rehetrarehetra dia faly miarabantsika rehetra izay mijery any an-tokantrano any inary izay sakafo karakaraina androany izay ny irina sakafo entiko amintsika androany izany a dia plaque eto grillade satria for gris moa izany a dia basé sur les grillades dia poisson mouton de entrecôte grillé tsika izany io rehefa avy eo dia ny accompagnement légume grillé paksou sauté à huile d'olive et salade verte avec de mortadelle fromage Betsabetsaka izay akora rehetra ilaina hikarakarana an'izay izay a efa nitanisainy teo ngamba n'ireo akora lehibe rehetra entiny hikarakaran'izay keto grillade keto izay fa tsy ampiandrela fa ndao ary ny irina tonga dia avy hatrany dia iroko izao anatin'ny fikarakarantsika inona daholo ireo dingana rehetra atao a hikarakarana an'izay grillade keto izay ny dingana rehetra lalovana izany a rehefa mikarakara grillade keto a dia ny episy voalohany indrindra dia ny episy ampiasaintsika izany a berose thym origan episy de viande poivre quatre episy masala paprika tendrisera de viande ireo rehetra ireo izany a no afangaro a manome goût sy manome tendre le zavatra grillé mampalefaka ny surtout ny entrecôte sy ny mouton eny
ary efa vita maceration izay hena hoatontsika izay a teo amin'ny firy minitra teo na eo amin'ny firy ora ho adiny firy eo no anaovana an'izay maceration izay iny maceration izany a maharitra eo amin'ny une heure de temps et demi mila milona ao le hena dia miaraka mahazo ny tsirony episy rehetrarehetra dia malemy izy rehefa aveo a dia grientsika amin'izay rehefa vita rehefa aveo hovatarintsika rehefa aveo hoe inona no tena maketo an'izay keto izay satria somary mbola sy defa heno loatra izay fa nefa ihany koa metimety misy sika nefa naheno an'izay resaka keto izay indrindraindrindra moa amin'izao fotoan'izao a dia hiditra vetrany ao anatin'ireo fandrahoana izany izao tsika tonga dia hiditra any anatin'izay ve hiditra any anatin'ny fandrahoantsika izao satria izany a efa pre daholo ny rehetrarehetra dia andehanao ny grillade sika ny légume efa vita préparation rehetrarehetra dia eny ary raha idira kely vetivety ny mahakasika an'ilay légume inona indray ara no natao tao anatin'izy ity satria ohatra ny mahita fangarony ihany a légume izany ny atao anatin'izy ity a sira de poivre de thym de un peu d'origan eny ary mahazatra antsika sy dia mampisy any manisy an'izay resaka episa izay loatra ny anaty légume any fa légume mbola maty izy ity no nasiana an'izay episy izay eny tompoko eny ary tao ry rosa vetranao anatin'izay kitonotono moa izany tonga dia anao an'izay for gris izany a dia kitonotono tena ataonay mba ho ary tonga izao mahatsara eto amin'ny fotoana izay fotoana moa izany sady tonga eto any manoloana ny fitaovana izay anaovana an'izay kitonotono izay ihany koa isika miaraka amin'ny fort gris latrany a inavy ara ireo dingana atao indray eto amin'n'ity lafi ny fanamasahana azy ity ny iriny anomboka ny grillade za amin'izay izany tsika ny atao hoe grillade keto voalohany indrindra izany a dia keto dia régime dia voalohany indrindra huile d'olive ny ampiasaintsika grillena anazy izany izy io manahi dia huile d'olive no ampiasaintsika dia arehatintsika amin'izay izany a ny afo poisson izany a no grillentsika capitaine any anaran'ilay poisson ilay eo amin'ilay afo mihitsy no asiana menaka izany eto amin'lay fatana mihitsy tsy nasiana menaka nasiana menaka kely huile d'olive kely enony adimoko mila vadibadika mba ho masaka tsara satria avelantsika elaela aloha dia rehefa mahazo menamena ny ao ambany a dia avadikitsika indray dia alefantsika eto amin'ny ilany izany a ny légume korzety sy ny oignon toy izay daholo izany ny anaovana an'izy ireo na ilay ondry a na ilay hena ondry izay ho ataontsika rehefa aveo ihany koa ohatr'izay daholo satria tsika plaketo a dia huile d'olive foana izany no ampiasaina tsy mampiasa menakaizay no anisany maketo ny keto menaka huile de tournesol ohatra na huile de soja tsy mety a fa ny huile d'olive dia ny keto koa izany a tsy mihinana karoty dia tsy mihinana farinina zao dia mbola iontony olo izany ilay trotroka nefa koa tetakilanetsy a efa miroso amin'ny fanendasany fitonony fanatonona an'ilay hena nontry a sy hena nony indray izany tsika eo amin'ny ilany eo izany hoe mahatratra kokoa ve izany irina ilay manatono an'ilay trondro le trondro izany somary maharitraritra satria tsy mitovy amin'ny hena raha vao tsy ataontsika fedo izy a dia tsy masaka ny ao anatiny dia somary maharitra kely 20 minuta na plus satria mila assure tsara tsika hoe masaka tsara le poisson satria le capitaine somary bebe nofony ary manao ana kosa indray o anyireo henanondry sy henanondry henanondry ve tsy elaela masaka tsy sasatra masana ny entrecôte a tena mora kely satria raha ataontsika masaka be ny entrecôte a dia lasa mafy be fa vetivety
Tsisy eo amin'ny 10 minitra eo raha pendiny. Ary le ohatra fa ny enana ondry zany a plus kely an'le entrecôte. Ohatra hoe 15 minitra eo eo. Eny ary. Vita soma tsara izay ny fa ny fanatonoana ny reto hena, ny trondro, ny ondry, ny omby reto a dia hitravetrany ao anatin'ny dressage izany izao sika ny rena. Eny tompoko, vitantsika izany ny tonotono a dia hiditra amin'ny dressage tsika, ny accompagnement sy ny saosy miaraka amin'ny grillatsika. Lasarytsika. Da hoa ry ina ry no ataontsika voalohany ataontsika izany izao a dia dressage ny légume grillé. Toy ny ahoana ny fianaovantsika an'izay dressage izay ary? Ataontsika atao anatin'ity izany le légume grillé dia avy eo asiantsika décoration miaraka amin'ny mortadelle sy ny fromage. Zany hoe haingony ihany koa ary tsy mampaniana ve ny mihinana an'izay fromage sy charcuterie izay a ao anatin'ilay régime keto iny ry? Le fromage sy charcuterie izany tsy maninona satria ty charcuterie ity a charcuterie de bœuf. Azo atao tsara foana izany mihinana sakafo matsiro na dia ataoko raha hoe manao an'izay régime dia satria tsika dia materaka amin'ny resaka régime dia tena hoe manakely ny sakafo hoanina. Ireo izy ireo izany no sakafo vita tamin'n'ity anio ity a tafiditra soma tsara ao anatin'ny régime keto a izay tena anisan'ny mampiavaka ny fokril a hitanao hoe tia tsakaviro ety no misy azy a dia anisan'ny tena mampiavaka azy ireo io toa izay resaka sakafo keto izay mety indrindrindra ho an'ireo izay tia misakafo be nefa te garde forme hitana an'izay formanao izay a na ihany koa hoe mba ampiaina tena ihany koa satria maro ihany koa isikany mba maniry a mba ho kelikely izay indrindrindrindra ny vehivavy. Izany na be dia be ianareo ary nandraisa ny karakara ndreto sakafo reto tamin'ity anio ity. Dia misaotra antsika rehetra any an-tokantrano nanaraka dia misaotra ny ekipa ny TV Plus a misaotra ny diary a. Vita izany ny grillade keto antsika teto amin'ny four grill dia mankasitraka indrindra tompoko. Manaraka indray averiko kely a misy ato ny trondro a izay migriena avokoa a misy ihany koa ato ny ondry a izay nampiarahana tamin'ny salade verte ary misy ihany koa ato a ny entrecôte mariana moa izany fa nogriena na natono daholo izy ireo a ary mariana sy tsara indrindra hatrany ihany koa anatin'izay régime keto izay ny fampiasana ny menaka oliva ao anatin'izay sao dia misy afatra ary mba tiany ny irina ho ampita ho an'ny mpijery antsika iamelana antsika ny fandaharana. Ny avatra tiako ampitaina amintsika rehetra any an-tokantrano izany a dia mba manasa antsika rehetra hanandrana an'izany atao hoe grillade au four grill izany fa dia tsy handiso fanantenananao fa tena tsara nefa matsiro kitonotolo izany dia sao everintsika efa hoe zavatra tsisy dikany fa tena sakafo mahavoky ny kitonotono a miaraka amin'ny accompagnement. Eny ary andao ohatra sika irina hanandrana an'izany pla grillade keto izay nikarakarainareo a teto amin'ny fonkivil izay sady afaka manandrana ihany koa no afaka mamerimberina sy manipikipika farafarana ianao amin'n'ilay fanamafisana ny hoe atao hoe pla keto izay tena anisan'ny mampiavaka anareo. Vita izany dressage a dia roso amin'ny fanandramana ny pla keto grillade sika. Ny keto grillade moa izany a dia plat régime natao antsika manao régime mba surtout amin'ny vehivavy izany mba teo kelikely a dia afaka mitsidika ny four grill a fa spécialité anay a ny grillade keto dia roso amin'ny fanandramana amin'izay ary tsika masotoa daholo. Tao ary andramana anandrana an'izany ary zao tsika mihina fa ilay huile d'olive natao tamin'ny ihany koa tena anisan'ny manome tsiro azy voalohany indrindra ao anatiny manome tsiro an'le grillatsika ny huile d'olive. Le trondro aloha izany ho andramako eto dia anandrana an'ilay ondry ihany koa rehefa avy eo tsy dia tiany fanaontsika loatra mihinana an'izany légume grillé izany izao andranontsika anandrana an'izay andramo fa tena matsiro ny légume grillé.
tsara tokoa. Tsy natao masaka be ihany koa izy ity. Ny rine? Eh, legioma izany tsy atao masaka be fa atao croquant le tsanao anatiny ny tsirony raha croquant izy fa raha masaka be izy dia lasa daholo indray ny tsirony sy ny otrikaina rehetra. Tsirony sy ny otrikaina ao anatin'ny legioma tsika. Tsy atao sinany amin'ny plage kely ihany. Mihinana an'ilay tonotono. Tsara reto ilay izy a. Manentana anareo anandrana an'izay any an-tokantrano any a. Izay eto efa miezaka ihany koa manandrana an'izay tsiro samihafa ny nanaovana an'izay grillade izay a. Izay isaorana be dia be an'izareo tato amin'ny corps gris moa. Nandroso an'izay sakafo izay a. Tamin'ny tian'io ity fa daora tsika tena mahana tanteraka ny fanaharana amin'izay a. Mbola iroso ao anatin'ny fanandraman'izahay rehefa avy eo a. Fanandramana tanteraka an'izy rehetra fa dia mamerina fisaorana indray ny irina. Mankasitraka antsika rehetrarehetra, mankasitraka ny TV Plus a. Vita ny fanandramana amin'ny plaketo a, tapitra izany ny fandaharantsika. Saotra tompoko.